Gasy Tia Tantara Gasy. Atolotry ny Radio Don Bosco anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Fitaratra. Nosoratan'i Haingo Fitia, novelomin'i Rako, Faly sy Neige miaraka amin'i Daniela, Ony Mihajanirina ary Oly. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Nioy. Dada ô! Dada! Ah, ao aloha e! Eh, mandehana aloha milalao fa tsy misy niniana ange aty amin'i dada e! Ao ah! Mandreraka sy. Ary aza treronina ny zaza ry Hery fa tsy izy ireo no naninona. Ka ny olona efa reraka fa ianao kosa. Reraka izany dia mba hamoy vola haingana aloha hividianana sakafo atoandro fa mbola tsy misy mitokona anie ao hatramin'izao e! Iny e! Andray, ô ry Hery a! Inona e? Inona koa ity goûter-n-jazakely ity? Ka iny ary ny hitako. Aa, ataovy ampy aloha iny e! Inona no vitan'izay arivo ariary e? Firy mianaka isika? Ity ve hahazo vary firy kapoaka akory? Mahazo roa kapoaka re iny e! Aa, dia asaivo mitsipotsipona kitay any ny ankizy handrahoana azy e! Hum! Dia izao foana ve ny iainana ry Hery a? Hum! Mandra-pahoviana kay ny hijaliana toy izao? Ihanta, tsy misy nisafidy ny hijaly izany ange e! Izay ngery rehefa izay aloha no anjara dia mionona ko, tsy afa-manoatra. Hum! Mafy loatra ry Hery a! Mafy! Kivy tanteraka aho. Ka za anefa tsy kivy raha mbola eo nareo vady aman-janako e! Nareo no hery iadiako amin'izao fiainana izao ary manantena aloha fa handresy na toy inona na toy inona mafiny e! Dia oviana? Oviana ihany ilay fandresena vao ho tonga fa efa ela ihany ange no nandrenesako anao nihirahira an'izany ry Hery e! Ka mila maharitra re ry Anta a! Manàna faharetana e! Tsy efa mba naharitra ihany koa ve aho hatramin'izay 13 taona be izay ry Hery a! Eny e, fa mety hoe mbola ampiana keliko. Hum! Dia firy taona indray ary ilay kely tianao hanampiana azy e? Hum! Vao nivady kelikely mantsy tsika no efa nanome toky ahy ianao fa tena hiezaka. Orienta, ka tsy hitanao efa mba miezaka ary ve za zao ka an? Ah! Ka sady tsy misy fiantraikany an, sady tsy misy vokany eo amin'ny fiainantsika mihitsy ilay ezaka ataonao. Ss! Ary ho aiza aloha ianao iny e? Aa! Andeha ho any Amina fa tsy nitsara ao ny vola benao e! Neny ô, noana be ah. Io ny rainareo e! Ihanta! Ihanta, andraso aloha! Ihanta! Dada ô, sanona, noana be ah dada. Avia re, ndao hiary tsena haingana. 12 sisa. Henjana ihany izy ity ka. Otri. Fa nahoana akia ndry no mijanona? Reraka akia aho. Zay efa kely nge sisa e. Eh, andao rangahy tohizana hatramin'ny farany fa inona ary ity a? Ah, tsy mahavita intsony akia aho. Hmm, ka manjary mihena eo indray ange ny vola tokony ho raisina raha tsy vitaina hatramin'ny farany ireo e. Andao ry Anta fa tsy. Ilay fiainana mihitsy akia no tsy vitako intsony a. Edry, fa misy inona indray e? Ah, ka ny maly tsy miova e. Leo be aho. Ah, zay ry Anta e. Mitovy ihany ange akia ny fiainantsika e. Samy maro anaka, samy mipetraka amin'ny trano tsizarizary ohatr'izao. Samy mitsimpontsimpona kely eny mba hihinanana. Hum, fa indry angamba akia matanjan-tsaina be ka. Fa nahoana moa ny saiko no afaka matanjaka dia nahoana ny indry no tsy afaka ka? Asa. Raha refesina anefa ny habean'ny loha mitovy ihany. Ee, vitan'ny hafa ve dia tsy ho vitan-dry e! Hum, mba miangatra akia ny lanitra. Jereo ange isika e. Ahoana? Mizaka ny tsy eran'ny aina. Mitaona tany sy manasa lamban'olona isan'andro. Izay indray ndry. Atao daholo izay azonao an-dRavola rehetra rehetra izao nefa. Zara raha mahazo ny kely hohanina anio. Ka raha tsy miasa tsinona tsy homana ko. Hum. Nefa misy ange akia ny renim-pianakaviana ataontsika any ananona any. Tsy miasa izany akory fa mibaiko ny mpanampiny ao an-tranony fotsiny. Na ny vadiny ihany koa ara tsy miasa mafy toy ny antsika fa mipetraka fotsiny eo ambony birao fotsiny izy dia tonga ny vola be tsy toko tsy forohana. Hum, za akia ry Anta tsy te hahalala na miangatra ny fiainana na tsia. Ny fantatro a, dia izao ny anjarako ka iainako. Anjarako ny miady sy mifofotra mba hanatsarana an'izany. Hum, ka mba marary ihany ange akia ny saina e. Na dia ny mandinika ny zanaky ny tena tsy mba mitovy zo amin'ny zanaky ny hafa ihany aza. Marina e! Ka aza lany andro mampitaha ny fiainan-dry amin'ny an'ny hafa fa tsy hitondra na ray kapoaka ho an-dry kory ange izany e! Ndry fotsiny no marary saina manetseotra eo ko! Zao aloha ny anjaran-dry dia ekeo. Ampafirin'ny olona mipetraka amoron-dalana izany retsy a! Kely foana ange akia no tsy itovizantsika amin'ireny sy ireny mpangalatra ireny e! Ka misaora an'Andriamanitra ary fa mbola misy an'ilay kely ihany eo e! Aa, ary andao vitaina amin'izay ity ry kala a! Efa miantso ny mpanisa. Hum! Mba nahita indray ara ve akia ilay vadiko any izay sa ahoana e? Samy miandry ny vadintsika tsika e! Samy mbola miankina amin'ny tsy fantatra daholo. Izany indrindra no tokony hiasana amin'izay mba misy raisina raha sendra tsy mahita izy ko. Dia mitsangàna dia ndao fa tsy ampy izay ny fakana aina. Ndao ary e! Ho afaka anao aiza tokoa moa? Humm, aza be ferinaina eo aho fa tsy maintsy miasa na inona na inona. Maka vatana fotsiny eo. Hein, avia eto alohako mandeha dia ao teritereko ny soroko indry raha reraka. Miala tsiny lesy fa tsy mahavita ah. Oh, ty Nirina, aza mba atao an'izany moa lesy ah. Hain'lah tsara ihany ange fa tsy mahavita an'io irery aho e. Ka zaly ty na sahirana ohatr'izao aza tsy araraotin'ny olona izany e. Zay elah zay. 7000 ariary no mitondra an'io. 3000 nefa ny hofan'ny sarety. Dia ohatrinona fotsiny izany ny zaraintsika sy elah? Ny toerana anefa tena lavitra mihitsy. Olty ry Nirina, tsy aleo ve le tsy mandray kely ohatr'izany toy izay tsy misy e? Ny zaza ange lty tsy maintsy mihinana e. Ka zany mihitsy no mahatonga ny olona manararaotra ny toa antsika itony. Tsy manana dia aleo mandray kely toy izay tsy misy. Dia atao foana na dia. Ka raha tsisy karama mihitsy ary tsika sy elah androany dia ahoana ka? Ny hofan'ny sarety koa nge lty efa mitambatra 3 andro e. Hum. Ka zay indrindra. Tsy mba tsapan'ireny olona ireny mihitsy ve fa aina ange no mitatitra an'ireny entam-barony ireny e? Tsy mangoraka ve izy mahita ny hatsembohantsika mipatrapatraka mitarika an'io nefa dia mbola araraotin'ny sasany ihany? Hum. Efa io lesy ny asantsika hamelomantsika vady aman-janaka dia tsy tokony hitarainana ry Nirina a! Tsy mitaraina ry Hery fa mampahiratra amin'ny mason'ny lahy fotsiny a! Asantsika io nefa aza manaiky araraotina fa lasa famonoan-tena ange izy amin'izay a! Ka tsy ho an'ny client ange letsy no hamonoako tena fa ho an'ny vady aman-janako e! Fa iza nefa no tena mahazo tombony? Mba fantatr'ialahy moa fa 350 farafahakeliny no tsy maintsy alohan'ny raha taxi no hitondra an'io entam-be an'ireo. Fanambaniana antsika ange ity izany e! Ka hatreto ary tsika mbola tsisy mpakako. Mbola rovina lesy ry hery vao hariva ny andro. Asa. Hitan'lah fa iny niverina iny e. Tsy mahita prix latsadatsaka tany angambany. Ka efa hitako niampita tetsy amin'ny taxi tetsy ary izy ko. Ay. Hum. Ny olona amin'izao tokoa nge letsy ka tena tia tena sy manararaotra loatra e. Sady ny madinika tsy mba afaka miteny ihany no tena araraotina. Ka mba mila mijoro sy mametraka ny maha izy azy ny tena na dia toy izao aza e. Tsy misy aty izany hoe ny mahantra tsy mba manana ambo-po izany. Ahoana madama? Ho entina ihany? Aa, tsy afaka intsony izay ry madama fa efa nisy niantso vao teo a. Izay hanatitra vary. O letia e! Miala tsiny madama a. Raha tsy hoe ampianao 5000 angaha ilay karama noteneninay teo. Amin'izay mba mitovy ny tombony dia asaina alain'iretsy namanay iretsy ilay vary. Io anaty bocal io ry Anta a! Dia tonga dia mba alaivo. Misaotra akia a! Kely amin'ny sotro fotsiny ange no alaiko e! Hay! Nendasina angaha nenareo? Aa! Nataoko ketsaketsa fa i Hery anie tsy dia tia laoka maina be e! Indrindra rehefa vary maina. Ah! Tonga izay. Manao ahoana i Anta? Ah! Tsara fa misaotra ry Nirina a! Efa nody ihany koa angaha i Hery? Ee, efa ao aminareo izy. Hay, lasa ary aho fa mazotoa nareo e! Misaotra e! Misaotra indrindra akia ry Rovo a! Eny akia, dia rehefa avy eo a! Hum, mandry izany laokantsika izany ry Lely a! Ie e! Mba betsaka ny vola hita androany dia mba nataoko tsaratsara fa efa mila ho maitso hatramin'ny tsinainy ankizy mihitsy amin'ilay anana lavako. Ka tsy hita ary ko! Oh fa tena ezaka ahy e! Manome toky anareo aho fa ho afaka amin'izao tsy ho ela tsika. Eh, aza dia manao revin-gadra re a! Marina izany ry Rova a! Tiako mba hiadam-pinaritra toy ny olon-drehetra ny vady aman-janako fa tsy haina fijaliana lava toy izao. Hanan-jo hianatra tsara sy hitafy, hanana kilalao mahafinaritra sy lafo vidy toy ny an'ny ankizy rehetra ny zanako. Mba ok izay ka! Tsy mino andray ianao a! Efa ho avy izany. Leo be an'izao fiainana izao aho e! Leo ambanimbaniana sy araraotin'ireo mpanankarena. Eh eh, dia roa izany tsika izay ny amin'izay zavatra izay ko. Ka izay indrindra e! Za ry Rova tena leo ah! Leo! Nahoana kay ny raim-pianakaviana hafa no mahavita mamelona tsara sy mampiadana ara-dalana ny ankohonany nefa nahoana no tsy hahavita e? Loha mitovy izao ihany, tanana sy tongotra mitovy isa izao ihany koa. Eny e, marina daholo izany nefa tsy afako ny ho aiza ianao ka hum, ok izay ka. Efa ela ihany koa no nandrenesako an'Ambato bevohoka fa ee. Ho hitanao tsara e! Ka mbola tsy tonga izany androany e! Fa minoa ahy ianao fa efa miketiketika izy ary ho teraka tsy ho ela. Ho hitanao fa mety ho kambana maromaro mihitsy. Ianao izany dia tsy mba ho afa-po mihitsy amin'ny ezaka kely ataoko ato. Mitondra vola milongilongy, tsy mitondra milongilongy. Inona ihany no ataoko ry Anta a? Eh, leo be ary Hery a! Zao foana ve? Ka zaranao aza mba misy an'izao ko. Ka tsy mety amiko izao e! Maninona e? Tsy mba misy fivoarana mihitsy ilay fiainana. Izay vola hita, avy hatrany dia sakafo. Hum, ka zaranao aza mba mahita atao sakafoko. Fa heverinao ho sakafo fotsiny ihany ny fiainana an? Aa, ianao mihitsy no tena makaleo ato an-trano ato e! Menomenona foana, tsy mba ohatran'ny Rova a! Maninona anao indray Rova an? Izy mba mahay mankasitraka an'izay vitam-badiny na dia hoe kely aza ko. Satria fantany fa nisy ezaka atao. Nefa ange dia mitovy ihany ny fiainantsika izao e. Mitovy ihany nareo. Hum, tsy mitovy izay ry Hery a. Maninona e? Na ny anaranay fotsiny aza dia tsy mitovy. Izy no afa-po amin'izao fiainana izao fa tsy za. Hein, ka ho afaka haninona nefa na tsy afa-po azy e, ha? Hamaky banky sa hanao kidnapping? Hein, sao dia heverinao fa sitrapoko ary ny tsy hamelona tsara sy hahafapo anareo ka? Hum, ianao mihitsy no tsy miezaka e. Tsisy an'izany e. Vitan'ny lehilahy hafa ve dia tsy ho vitanao e? Saina mitovy ihany, ny loha samy manana sy mitovy halehibeazana ihany koa. Ah, mahakaleo ahy mihitsy ny mody ato an-trano ato ka. Efa reraky ny asa ianao, tsy mba mahazo tambitamby na hoe fikarakarana tsara fa mbola tabataba sy gidragidra lava no miandry anao. Sa zay no sahaza ny volanao ramose a! Hum. Hum. Dia arakaraky ny vola entiko izany izao ny fikarakarana azoko ato an-tokantranoko? Ie. Fa ianao ve adala ry Anta a? Aa, mampalasa adala ny fiainana omenao anay. Aa, ary ao ianao no voky raharaha fa tsy. I Anta? Ao ianao e! Ary manomboka izao a! Hmm? Aza modimody aty intsony rehefa tsy hitondra vola fa manabe maso fotsiny. Maninona tsara? Zany e! Hmm. Makeny amin'ireny vehivavy mijorojoro ireny ianao a, dia ohatrinona no alohanao. Nefa zavadinao ato an-trano a, ampiterahanao isan-taona mihitsy, tsy zarizary no omenao ahy. Andriamanitro, vadiko ange ianao e! Ohatray. Fa misy inona ry ty a? Andao hiala amin'izay fa mifiry izao. Ah, mandehana letsy ialahy raha handeha. Ka lalana iraisana ihany letsy io a. Ka za lesy mbola jody a. Olo ty re fa maninona ndray? Zany e! Efa maizina ange ity zao e! Andao hody haingana sao tsy mahita vola ny ankizy dia miandry aty vao hianokanako. Aa, io letsy mba atero kely eo an-tananao azafady e! Tsy nahita afa-tsy iny izy hoe a! Fa mbola ho aiza ialahy ty e? Hein? Fa inona aloha ny olana e? Aa, mandehana lesy mody haingana dia rahampitso maraina mihaona e! Sao dia miandry vola avadika tokoa vao hanokana ka mampalahelo lesy ilay zanako e! Fa angaha lahy ry Hery tsy hody e? Efa hoe tsy hody ako! Inona mihitsy ara le olana e? Hum? Ambarao lesa raha misy olana satria efa hatry ny anikeo maraina lah no tsapako ohatran'ny lasalasa vinany sy malahelohelo foana izany e! Fa misy inona hoa? Sss! Olana ao tanàna ohatran'ny mahazatra ihany lesy e! Dia zany ve lesy no tsy hodiana? Lazao lesa raha misy azo ifanampiana fa inona fotsiny maha mpinamana? Sa tsy ampy ity? Tsy ampy foana lesy izay entiko any e! Ohatr'izany foana. Ka aleo ara fa omeko an'lah ty ato e! Aa! Mino aho fa nahazo tany Ambohibao Rova ka tsy maninona na. Aa! Valin-kasasaran'lah letsy iny dia eto any amin'ny vady aman-janak'ialahy fa tsy ny ahy. Za nge ity no natao hamelona an'ireo fa tsy ny hafa e! Ka fanampiana le ty ny fiainana. Sady mpinamana ange tsika e! Mifanohana hatrany. Eny e! Misaotra indrindra an'lah aloha amin'izany e! Aa! Fa mandehana lesy fa sasa-miandry izay ny any an-tanàna. Fa ialahy ty ve tena tsy hody tokoa e? Sa ahoana? Olo ty a! Ho aiza anefa ialahy a? Tsy mety letsy raha hoe lehilahy lehibe ty no hiantrano any amin'ny fianakaviana fa mahita ny andrasana masoandro miposaka eny foana aho. Andao lesy hody ry Hery a! Aa, tsy afaka mody any aho letsy raha tsy mahita vola betsaka afa-po sy hanovana ny fiainan'ny vady aman-janako a! Ohatray! Zany e! Ssss! Andao lesy fa tsy. Tena resaka matotra ange izany ataoko amin'lah izany ry Nirina e. Tsy mahazo mody any fa mba omeo any letsy iny e. Dia mba ilazao ilay vady aman-janako fa tena tia an-dry zareo aho. Dia mba horoy ho soloko ilay faravavy keliko eo. Avy amin'i Dada hono hoe. Mampalahelo ange lesy izy ireo raha hoe tsy mody ialahy e. Ialahy ange no andrin'izy ireo e. Ka ny vadiko mihitsy ange lesy no manakana ahy tsy ho any e. Tsy ilainy aho. Leo ahy izy fa tsy mahavita manao izay hasambatra ny vady aman-janany ohatran'ny ray rehetra hono. Aa! Mandehana lesy a! Mandehana f'efa miandry izay vola kely hoentintsika ange izay ry zareo any e! Aleo lery tsy mba hiara-hiampitsena amin'ilay eto anio alina. Lany izany afo izany ka. Aleo aloha andeha tsimpona kitay sy baoritra aloha. Sady ohatry ny mamirifiry izany andro izany. Fa manahoana re izay ilay vady aman-janako any? Mba mahatsiaro ahy ihany ve? Mba mahatsiaro fahabangana ve ry zareo rehefa tsy any dada sady vola ihany tokoa ny ilana ahy? I Mioty, le zaza zatra misangy amiko milohan'ny nitory iny mba manao ahoana zao? Mba tsaroan'i Anta ihany koa ve ny manao azy isaky ny misasakalina sao dia hoe pipi ampandriana ao indray? Mitsipa-damba foana sady ratsy fandry ireny zanaka ireny ka. Mba hahavita hijery azy ireo matetika ve izy? I Anta. Mba malahelo ve zao ny vadiko fa tsy any aho e? Aoka moa izay e! Efa manao daholo ange ry zoky e! Ao moa e! Mangina moa sombin'aiko a! Mangina! Hisotro rano ny zanako! Ao haingana ary e! Ka inona ary ny anao e? Efa firy alina ange izao e? Mangina hoa! Dada! Tsy ao ange izy fa lasa naka kilalao ho anao e! Mangina fa hitondrany kilalao tsara tarehy be ianao rahampitso. Kay, marary izany an! Mangina fa efa hita fa tsy eo dada, dada, dada inona? Ary maraina teo fa kapoaka eo an! Efa matory ny ankizy. Manao ahoana ry ty? Maraina ihany lahy zany e. Hum, efa nahavita nanatitra olona hatraiza aho zao letsiko. Eh, eh, madama! Eh, madama! Tiako tena bandy taitra velona tsy misy ilana azy mihitsy ka. Heverin'ilay ramatoa fohy hangarona ny paosiny angamba letsy aho nikitika azy teo iny ko. Eh, za dia gaga amin'lako. Maninona letsy e? Eh, raha za aloha tsy nisahirana nanenjika azy teo e. Sady ohatran'ny matevitevina ihany ny fijeriko azy teo e. Mbola vola kanetana mihitsy ny niforitra tsara niaraka tamin'ny taratasy iny ko. Elah ty tena midororo mihitsy e. Vola be ireny dia navela fotsiny. Eh, volan'olona ange letsy iny ry Nirina e. F'efa nariana e. Tsy hitany akory ara ny nahalatsany. Halatra letsy izany ry Nirina f'elah ty kosa. Tsy avy hatrany Rahery ny valiny a. Fa maninona ka an? Mana milatsaka avy any an-danitra izany. Elah angaha nangarona ny paosiny na hoe nanao an-keriny azy? Raha mbola hitan'lah eo le ty ny tompony nefa alain'lah dia halatra ihany izany a! Ary tena faharatsian-tsaina mihitsy. Hafa indray raha hoe tsy fantatra ange le ty ny tompony e! Ka eny koa nge le ramatoa mpanao goma be antsika e! Tsy maninona izany e! Valio soa ny ratsy dia ho menatra izy letsy e! Eny re pasitera ô! Aa! Avelao lesy izany ho any e! Nanao ahoana tokoa lesy ny vady aman-janako tao e? Dia ahoana hozy izy anta tamin'le za tsy nody? Olty e! Zany hoa! Inona moa no hoteneniny eo fa noraisiny fotsiny vola dia saiko. Ei! Dia tsy nampitondra hafatra ho avy izy? Malahelo aho aloha milaza amin'lah hoe tsy misy e! Raha te hiresaka amin'lah izy dia hita ny fitobiantsika aty. Tsy hoe mamendrofendro an'lah lesy fa raha ny vadiko izao no ataoko toy ireny dia tsy andry izay arany any andro hitadiavana anay ety. Mbola ho avy eo letsy izy e! Raha tena malahelo ahy tokoa moa izany. Sady andro vao amin'ny valo maraina ange ity izao e! Mbola mikarakara mpianatra izy na ohatr'izany. Eh, izay tokoa. Hum, fa ahoana? Hum? Ahoana ihany ilay resaka niresahako tamin'ilay iny e? Hoe ahoana moa lesy izay ry Nirina? Ka le hoe ho any amin'i Bernard tsika haka entana avy eo. Efa niantso teo ange izy e. Ah. Za ndray lesy aloha tsy miditra lalina amin'izany ka. Aleo handeha amin'ny fahamarinana eny any na dia hoe kely aza ny raisiko lesy a. Fa iza moa no niteny tamin'lah fa tsy mandeha amin'ny fahamarinana tsika amin'izany? Oltia, halatra ange le ty le kasain'ny lisany atao e! Dia lazao fa tsy halatra indray koa izany ka an! Eny e! Fa tsy tsika no mangalatra fa ry zareo. Oltia ry Nirina a! Henoy tsara aloha e! Mitondra miaraka amin'izay entana ho entintsika. Tsisy hisava mihitsy mantsy tsika satria efa mpitondra entana ko. Aa! Tsy miditra lalina amin'izany aho lesy a! Miray tsikombakomba amin'ny mpangalatra ve ity tsy efa naman'ny mpangalatra ihany a! Afera saika ataonay irery ange io e! Saingy noho ny fangorahako an'lah dia mba zaraiko. Lalana iray ahafahana amin'izao fahantrana izao le ty io ry Hery a! Raha te ho tafita ialahy dia veleso ny vy dia mafana fa ny valala lesy tsindromandry am-bavahady a! Eny e! Te ho tafita tokoa lesy ry Nirina a! Saingy amin'ny rariny sy ny hitsiny fa tsy arahan'ny alahelon'olona no tiako hahatafita anay a! Oh Rahery a! Maninona lesy a! Aa! Tsy resin'ny lalà hatramin'izany aloha fa mangina e! Aleoko manitra tsy manana ohatr'izao eny foana fa mandeha amin'ny rariny. Ny hatsembohan'ny tavako no ihinanako sy amelomako ny vady aman-janako toy izay hoe anana nefa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Na ny saiko aza ange ity tsy hitombina ary na ny vady aman-janako ihany koa aza tsy hatavy amin'izany lesy a! Aa e! Rehefa tsy hanao ialahy dia mangina fa aza be toriteny eo. Hidio tsara fotsiny ny vava sao handetika eo. Ah, za ve lesy dia hamadika an'lah? Sanatria izany. Ny manakana an'lah tsy hanao tao foana no azoko atao satria marary ihany koa nge lesy za raha hoe sanatria misy mahazo an'lah e. Heverin'lah vita mora angaha lty raha hoe sanatria tratra amin'izany ka. Dia ho aiza ny tany alehan'ny vady aman-janak'ialahy amin'izany ka? Ka ho azy ireo mihitsy lty no mahatonga ahy manao an'izao a. Ny vadin'lah ry nge lty mba tsotra e. Mahay mankasitraka fa tsy migidragidra lava ohatry ny anah e. Mandrisika hanao tao foana mihitsy ange lesy ny vehivavy toy ireny e. Fa raha manao ny tsy fanao kosa ialahy dia vao mainka ry teo maty antoka be izy a. Dia izany foana ny sainako mialohan'ny hanaovako zavatra. Tiako lesy raha mba manao ohatr'izany koa ialahy ry Nirina a. Ce qui risque gagne, hoy le fitenenana izay. Eny e. Fa ze tsy mirisika aty ho hainina fa aleo mba hanandrana aloha. Ah, Nirina a. Avelao any izany e. Andao aloha hiasa. Aa. Tena miala tsiny ary rahalahy fa tsy ekeko kosa raha ity sarety fiasantsika ity no anaovan'lah an'izany akozy e! Inona no tena tian'lah ho tenenina e? Maka elah sarety sy namana hafa hiaraka amin'lah haka entana any raha izany e! Mifona lesy fa tsy tiako hifangaroharo amin'izany ny fitadiavako a! Fa ndry ity ve adala e! Dia raha tsy hody eo intsony tokoa moa iny izany dia ahoana? Ny dia azy ny azy akia. Azy ny azy ahoana fa nareo nge hoa ny voa mafy amin'izany e! Isy. Ndry tsy hanana vady mpanohana sy mpamelona ary ny ankizy koa tsy hanan-dray hiantahantana. Ny kamboty sy maty vady aza efa tsy fidiny ko nareo manana indray moa no roahanako. Ka tsy rariny loatra ange akia ny ataony ry Rova e. Eh, fa fidiny ho azy sa fanahy iny e. Mba ankasitrao izay ezaka mba vitany na dia kely ihany aza ry Anta. Manohana azy ara izao no tokony atao. Tsy misy olona hisafidy ny tsy hanambola izany mihitsy ka hiaritra ny jaly. Dia mba taiza hono izao izy iny no natory? Aiza ary no ahafantarako an'izany? Dia tsy mba namonjy azy tany am-piasany ndry izany nanontany azy? Mba salama ve izao izy any? Hum. Hadalana ny azy ry Rova, ka nahoana no handrera-tena ho any e? Fa iza no nandroaka azy e? Aa! Ka mba te hanaporitra azy fotsiny aho fa za ve hieritreritra hoe tena handeha tokoa ange izy e? Ie, dia tena voaporitra tsara izy izay. Dia tsy mieritreritra ny ho any mihitsy izany ry? Hum. Dia raha mbola tsy mody eo iny dia ahoana ka? An? Raha tena tiany akia ny vady aman-janany an, dia miverina izy a. Efa hainy tsara fa efa zatra misy azy ny ankizy, indrindra fa i Mioty kely. Ka raha tena tian-dry ihany koa izy sy mahatsapa ndry fa mila azy, indrindra moa izany fa reto zanaky ndry, maninona ndry no raha mba hoe mandeha mitady azy any? Sady ndry nge no nandroaka azy e! Raha tena tia ahy sy ny ankohonany izy hoa a, tsy mila ampodiana izany fa mody ho azy eo. Oh ry Anta! Tsy tokony hihaino izay vavako sy fandroahako azy izy e! Lehilahy ange ry Anta tsy miteny tsy miteny fa rehefa feno ny kapoaka mihetsika ny ampompony e! Ry Anta, aza araraotina amin'ny tsy fitenenana hoa ny lehilahy. Mba omeo lanjany ihany koa ny fandeferany fa fitiavana anareo matoa izy miaritra ny taim-bava sy ny latsalatsan-dry isan'andro izao. Rehefa mba miezaka manaja sy mamelona anareo araka izay vitany izy dia mba ankasitrao sy omeo fitiavana izay sahaza azy akia. Ka hitan-dry? Mitandrema ihany ry Anta sao dia saro-po manan'anaka ka hitaiza rery eo ny farany a. Fa maninona koa ireny e? Sa manenjika mpanendaka? Aa. Aleo aloha mandehandeha any rangahy miandriandry an-dry zalahy ho avy handrehitra afo eto a. Sady ohatry ny mbola misy jiro mirehitra ao anatiny ao izany. Mbola misy mpivarotra tsy lasa ihany ve nefa andro efa manomboka mihamaizina izao? Tanàna efa tsy milamina ity. Aa. Aleo ianatona an'iny ireo misy anampiana. Kay! Maty aho tongotra. Inona ary izany voadakako izany e? Dia inona ity? Ranomena? An? Sa inona? An? Tsisy fofona anefa. Hum, dia ahoana ity? Andraso aloha alaiko mihitsy dia eo ialahy mahita azy e. Fa misaotra marina aloha lesy ry Hery e. Ny amin'inona lesy izany ry Nirina? Raha tsy nisakana lahy ange ity dia niara-nidoboka tamin'ny zalahy tany e. Hay ve? Hay efa fanaon'ny zalahy ilay izy dia kobon'ny deba dia nandrasany kendry tohana fotsiny. Ka fitiavana ange lesy ireny matoa miteny an'lah an'ireny e. Tsapako lesy e. Ary tena rahalahy mihitsy ialahy fa tsy namana fotsiny. Hum, fa inona lesy ity? Io e, sokafy, jereo ao. Ka efa mijery aho fa tsy hitako izay... Oay ity e. Vovo-bolamena marina. Ka zany ihany koa nge lesy ny tao an-tsaiko sady hitalahy, vakio nge ito taratasy niaraka tamin'ity e, io. Andraso e. Io. 7700 ariary ampitomboina 210 grama raha tsy mety Théodoro. 210 grama zany ity? Zany letsy io a! Jereo fotsiny na lehiben'ilay tavoahangy ary ange io. Oay le ty e! Tafa ity ialahy. Sady mahita mpanao afera an'itony angahy. Tsy hanambaka antsika izany fa andao ialahy ho entiko any. Ka andao ary e! Sady mba afaka mody amin'izay aho letsy ry Nirinako. Vola be ange ity vidiny ity e! Tampina tsara ny vavan'ny vadin'ny lahy. Tafa lesy lisany e! Ol ty Nirina. Hoe ahoana? Mpirahalahy ange letsy tsika e! Mifanavotra sy mifanolo-tanana foana tsika hatramin'izay ka nahoana moa no rehefa hoe misy lalana ivoahana hanatsara fiainana no hoe handeha irery ka? Miara-miaritra ihany ange tsika sy ialahy dia miara-tafita e! Dia vonona ny hanome ahy ve lahy izany nefa ialahy no nahita ny tiako? Tsy hanome an'lah fotsiny aho fa isasahana mihitsy ilay ity amin'izay vidiny iny a! Marina ve izany? Eny hoa! Misaotra lesy e! Inona moa lesy no tokony hisaoran'lah amin'izany fa efa fombantsika sy ialahy hatramin'izay ange lesy ilay mifampizara sy mifanavotra e! Eny e! Fa reny ange ity vola kely fa ity kosa tena vola be afaka hanavotana fiainana mihitsy e! Ka reny anefa no tena manan-danja be satria nifofotra mafy tsika. Tera-tsemboka niaritra ny hatsiaka sy ny hafanana ka fohy nifampizarana. Ary misy fotoana aza ange lahy indraindray zara raha naka ho fanampiana ahy. Elah ihany koa nge mba nanao an'izany amiko indraindray e. Ka mifameno re tsika izany e. Na ny vadintsika ihany koa ary letsy manao ohatrantsika izao koa nge e. Nomen'Andriamanitra havana fa tsy namana fotsiny izay nampiraisin'ny tanana taminareo. Elah lesy ny tena namana tsara. Tsy vitan'izay manampy fotsiny lah fa manoro sy mananatra mihitsy rehefa mitady hibolila. Ka izany no anjara asan'ny zokiko. Misaotra lesy Rahery. Aa, Andriamanitra lesy isaorana. Izy ange ity no mampifandray antsika ary mbola avy aminy ihany koa izao rehetra rehetra izao e. Dia hono aho zalahy, dia aiza izany ilay entana izao ka? Najanona eny an-trano ka. Rangahy lehibe client izay no nanoro anao Andriamatoa Zaka. Izy no nanome toky fa olona mandeha amin'ny fahamarinana sady mpivavaka ianao fa za moa tsy mbola nahafantatra tsara anao. Dia izay ve izany no antony tsy mbola nitondranareo an'ilay entana taty amiko e? O ry zalahy reto a! Dia ataoko ahoana moa ny hividy sy hanombana zavatra tsy hitan'ny masoko kosa e, an? Dia dia ahoana izany ka, an? Mety eo eo amin'ny ohatrinona eo aloha ny handraisanao azy mba mora handinihanay tsara. Eny tokoa. Fa hono ary aloha ary, taiza aloha no nahazoanareo an'izany volamena be dia be izany? Ho inona ao izay omby maty any fa ny hena aloha hohanina e. Handray fotsiny ianao sa tsy mora hijerevanay mpividy hafa sao ho lany fotoana eto fotsiny ka. Marina mihitsy aloha izany. Ô ry zalahy reto a! Mba ohatranareo ihany koa anie ny tenako e! Mila manadihady ihany koa mialohan'ny hividianan-javatra sao sanatria maizimaizina izany ka. Hampidi-doza aty a, hein? Hoe halatra ve no tianao ho tenenina? Asa nareo ko. Satria ve ohatr'izao ny paozinay? Zao ramose a, tsy mpangalatra izany izahay akory. Ary mahazo matoky ianao fa na hoe ohatran'izao aza izahay sy Nirina dia olona marina sy mahitsy mihitsy ka. Ka ny vavanareo foana ange no miteny an'izany e. Za rahateo koa tsy mahafantatra anareo araka ny voalazan'ity rangahy ity teo ko. Andao lesy andeha fa lany andro eto fotsiny ka. Ka zao aloha e, zao aloha e, sa na ohatrinona na ohatrinona, raha ohatra kosa ka mahazava tsara ny nahazoanareo an'izany an, sao mantsy hampidi-doza eto ka, sady zao e, tokony handefa, sao mantsy hampidi-doza eto ka ho loza an, sady zao ry izy roalahy, tokony handefa volamena mitovitovy lanja amin'izany any aminareo izany mihitsy aho io, ho alefako any ivelany manko e. Fa nareo aloha na ho aiza nareo na ho aiza tsy maintsy manontany ny olona vao mividy, lojika be kosa ange zany e! Ka ito namako ito ange Andriamatoa Razaka no tompony e! Nahita azy moa zany e! Fa tamin'ny fomba ahoana moa rangahy ty zany no nahatsara vintana be anao ohatran'izany ka? Aa, aza jerena ohatran'io aloha fa tena hitako izany fa tsy mandainga aho e! Hazavao ary e! Diovy aloha ny eritreritro hividianako azy fa raha tsy izany kosa ah, Ka ah, zao ary tsiny, ah. Henonao ary ah. Ah, matory miaraka amin-drahalahy mpiandry tsena aho. Eh, Mbola tsy dia alina loatra fa maizina ihany dia nahita olona nifanenjika izay saingy tsy taitra aho. Eh, Minitra vitsy taorian'izay dia nandehandeha aloha miandry ny namako dia nahadaka sachet izay nefa reko nisy zavatra tao anatiny dia noraisiko. Dia hono aho, Tsy nahita olona mihitsy ve zany ingahy teo akaikin'ingahy teo ka? Aa, raha ny fihevitro dia mety an'ilay olona voaendaka ilay izy. Tsy nalain'ireo mpanendaka satria tsy neveriny ho manan-danja be. Mety nataony hoe ranomena ohatra na fanafody na zavatra hafa. Eh, minoa ahy ianao fa raha fantatro ny tompony tsy naka an'izany mihitsy aho e. Sady tao anatiny ange tsy misy zavatra amantarana hoe iza ny tompony e. Fanomezan'Andriamanitra hanavotana ny fiainanay izany ry Pata a! Dia hono ary e, raha hiteny ary aho izao hoe izaho no tompony ka. A? Dia averinareo ve ny zavatro, a? Aza manahy ny any kosa re ry Pata fa tsy mitombina ange izany e! Ka ingahy teo niteny hoe fanomezan'Andriamanitra ho anareo hanavotana ny fiainana izany ko. Ee. Dia hiteny ihany koa aho hoe fanomezan'Andriamanitra ho ahy koa ny fahatongavanareo mitady mpividy mba hanavotana ahy satria ho matin'i Théodore aho raha ohatra ka tsy hita izy satria efa lasa vola. A? Eny e! Sa tsy izay ilay soratra teo aminy? 7500 ampitomboina 210 grama. Raha tsy nihety Théodore. Hery a! Tsy mandeha intsony ianao a! Hery oa! Fantatro fa tsy dia nety loatra ange ny nataoko e! Tsy nety ny fomba nandrisihiko anao hiasa mafy. Ah, mbola somary maimaika ary anta. Andeha izany ianao? Eny oa. Mody amin'izay ianao rahariva a? Miandry any Irina fa nampirina an'iny fotsiny ny vilianako taty fa tsy tiako hoentina mandehandeha be. Tandremo sao dia lalaovin'ny ankizy a! Hery a! Nalahelo mafy anao ange izay e! Banga tanteraka mihitsy ny fiainanay vao tsy eo ianao. Azafady akia malala a! Izaho no mifona tsy nahafeno ny hasambaranareo ry Anta. Aza manahy fa hody aty amin'ny vady aman-janako amin'izay satria efa afaka manatanteraka ny fepetra napetrany amin'izay noho ny fitain'Andriamanitra e! Afaka mody ianao ry vady malalako na voafehinao ny fepetra na tsia. Satria hafa ihany ny roa fa tsy ny iray. Hafa ilay misy anao mitrerona aty an-trano na dia mahasosotra ary indraindray. Ah, andeha aloha fa raha hariva tsika miresaka tsara e. Eh, eto am-bavaka ny fikasanay ho tanteraka e. Ny zanako. Ao, ao ary e, avia bisous an'i dada haingana. Mouah. Fa taiza foana dada? Ah, mitady vola dada e. Za nalahelo be an'i dada. Dada koa nge nalahelo be anareo e. Ah, fa zao a, aleo aloha dada handeha dia raha hariva. Zany a? Dia hody ve? Sa tsy hiverina indray dada? Aa ka. Saraka dada. Fa ialahy ity ve ity adala? Ah, tsy hadalana lesy izany fa fanaovana ny rariny ah. Ary izany no tsara indrindra tokony hataontsika rehefa nandinika. Aiza moa no ahafantaran'lah raha mody lazainy fa azy iny mba hanomezantsika moramora an'ilay zava-tsarobidy? Aza avela hanararaotan'ny olona an'lah le tiany maha olo-marina an'lah. Ka efa niaraha-nahita sy nanaiky teo kosa ange lesy ny fahamarinan'ny voalazany rehetrarehetra e! Ka ny ratsy Rahery tsy kely lalana. Fa ahoana e? Mahita hirika hamelezana an'lah foana izy. Ananany taratasy ara-dalàna sy mazava ange ity izy ry Nirina e! Ka afaka foronina foana ange ity izany e! Elah koa manoatra ny tsy eto Gasikara no mipetraka ko! Dia hono ary hozy izy elah ka! Tamin'ny fomba ahoana ary no nahalalany tsara hoe tsy misy latsaka tamin'ilay soratra tamin'ny taratasy ka? Taratasy izay tsy nambarantsika azy kory ny fisiany, hein? Zay aloha dia marina e! Hitan'lah izany e! Fa anjara mahitsy io e! Fitiavan-tena lesy izany ry Nirina a! Mana ny latsaka avy any an-danitra ity izany a! Ny kristianina tsy mandà fanomezana. Ah, tsy mety lesy izany e! Aleo omena ny tompony ny azy fa mba maka kely any aminy kosa tsika e! Dia ohatrinona ara ny eritreretin'lah hangatahana any aminy ka? Tsy haiko ko! Za zao raha mahita vola hividianako fahitalavitra sy hoe seza tsaratsara ampifaliana ny ao an-trano dia efa faly ko! Iza ry ty no hanome ahy an'izany fotsiny io a? Ka za tsy faly amin'izany e! Azon'lah! Mba fantatr'elah ve ny vola be vidin'iny no tadiavin'lah ariana fotsiny? Tsy fanariana lesy zany fa. Mangina lah hoa! Maninona raha mba mijery kely ny fiainantsika lah dia mba mandinika? Fanavotana antsika ireny Rahery a! Miala tsiny lesy ry Nirina a! Tsy tiako raha hoe ny fahoriana sy fahatiantoko ny hafa no anavotako ny fiainako a! Marina e! Efa zao ve lesy ny fiainan'lah dia mbola zany ihany ny asana saina? Eny e! Maninona raha mba tsy mijery kely an'ny an'ny olona fa mihevitra izay mahasoa ny tena amin'izay? Ka raha tsy misy idiran'ny hafa le izy ange lty tsy maninona e! Raha tsy fantatro ny tompon'iny dia ekeko. Dia ahoana izany e? Inona no atao? Zao lesy e! Andao lesy hiverina haka an'ilay izy any an-trano dia aterina any e! Tena efa nandinika tsara aho vao naka an'izany fanapahan-kevitra izany. Ah, tsy mety izany Rahery a! Fa ahoana e? Tsy hanaiky an'izany kosa aho ka! Hay! Dia miala tsiny amin'lah za ry Nirina fa za no tompon'ny fanapahan-kevitra fa tsy elah a! Tsy te hifandrirarira amin'io koa aho e! Andraso letia aloha, ory ary a! Mba misaina letia! Kay! Ao Andriamanitra ô! Azafady lesy e! Te vonono lahy mihitsy ve letsy aho noho izany ry Nirina a? Ah, tsy fananiko ange lesy ny nanosika an'lahy teo e! Saika hitazona ny soroko ialahy fotsiny aho kay voafingana dia lasa voatosiko mafy ialahy. Ao lesy Miharena a! Aoka aloha fa nitontona teo ambonin'io vato be io ange lesy ny lamosiko teo e! Ao e! Ao, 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 miorirana ao e! Ah! Oka lesy fa tsy afa-mihetsika ange ity ny vatako e. Zany ve? Ino hoa kay. Andriamanitro ô. Aza hitako ka sanatria misy tapaka ny taolan-damosin'ny lahy. Maharary ahy mafy ve tsy izany ry Nirina ka. Tena mifona lesy irery a. Ah, aleo fa hitady olona aloha hanampy hanarina an'lahy dia entina any amin'ny hopitaly haingana ialahy ka. Hijereko mpividy faran'izay haingana ilay harena sarobidintsika dia. Ah, ao lesy a. Tsy mivarotra an'io zany lahy n'aiza n'aiza e, zany. Ka inona ara hitsaboana an'lahy e? Ary na ho faly ialahy na tsia, tsy maintsy alaiko any amin'ny anty iny dia amidiko. Tombontsoa an'lahy ihany koa nge zany e. Ah, tsy manome an'iny zany anta raha tsy eh, teny erana avy aty amiko lesy e. Hery a, ka tsy... Ah, ah, avelo any zany resaka izany fa eh, tsy hiova amin'ny hevitro aho letsy e. Ah, ao aloha e. Ampio aho letsy fa tena kay. Tsara kosa akia izany e. Fa maninona koa ity ianao? Eny tokoa ry Nirina. Hein? Fa maninona ianao e? Valio izay ry Nirina fa aza ilaozana mitorevaka fotsiny eo ah. Fa taiza ianao? Dia inona ity mahasempotra? Ndraiky ahy eo fa inona koa no mampitomany e? Ka misy inona e? Hery. Hery? Maninona? Maninona ny vadiko? Hiteny ve ianao sa ahoana e? Mitenena re ry Nirina fa aza avela hitaitaina ohatr'izao izay a! Maty i Hery! Ianta! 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 Tsy rariny e! Tsy rariny hoa! Aoka akia izay ry Anta. Mahaiza mionona fa izay no anjarany. Tsy rariny loatra akia. Sady novonoina tamin'ny habibiana tanteraka ilay vadiko. Tsy hay hoe nototana tamin'ny inona aloha fa dia potipotika tanteraka ilay Andriamanitra. Aoka moa izay e. Fomba saika hody ange akia izy dia Eh, tamin'izy efa firy andro tsy nody izay tato ho ato nefa indrisy. Fatana mangatsiaka sisa no indro tonga. Hadisoako daholo akia izao ah. Neniko no nataoko azy. Ianta, oka ho azy izay. Jereo ireo zaza ireo a. Hadisoako daholo akia izao a. Noho ny fitiavan-tenako nisondrotra tafahoatra dia lasa ny rainy. Tsy fantatro ange izay saika nataony tany e. Lasa izy niala teto fa hiarina amin'izay hono ny fiainanay. Dia inona no tiany nambara tamin'izany ry Anta? Ahoana no nahazoan-dry ny teniny? Hiova ahoana izy? Tsy haiko. Sao dia nisy zavatra saika nataony ary tany mba hahazoany vola dia nivadihan'ny namany tany izy ohatra na tsy haiko. Ay, aiza ny tany aleko roa. Very izay e. Ah, ry Anta, tsy very izany akia nareo a. Mbola eto aho fa aza manahy fa hifanamby foana isika. Lasa nanao tao foana mihitsy ange ny vadiko noho ny nataoko e. Ok izay hoa. Nihainoko daholo ny nataoko azy rehetra e. Mifona ary hery malalako a. Ok moa izay ry Anta ka. Soa ary ange fa mba efa nifamely nareo e. Tokony mbola hiresaka tsara izay ny hariva teo. Mbola tsy nankafy loatra ny teo anilany izay vady aman-janany nandritra izay andro vitsivitsy nidiny izay e. Azafady madama. Azafady. Mamangy amin'ny fahoriana tompoko. Mamangy amin'ny fahoriana madama. Zaka. Fa inona no ataon'io aty? Tsy tokony hiresadresaka amin'ny Anta mihitsy io. Fa i Hery moa ianao raha tsy mahadiso? Eh, za no mpiara-miasa amin'ny vaovao tompoko. Ny tena marina... Ah, f'inona no ataon'ny lahy ty e? Tonga handatsa anay amin'ny fahavoazanay? Nirina. Moramora aloha ialahy e. Ianao mandehana mandehana fa tsy mila mpihatsara velatsihy izay e. Moramora aloha ianao e. Fa inona no olana e? Eny hoa. Aa, sady aza manakorontana eo ianao fa fahoriana ange ity e. Ka tsy mila an'io ato aho e. Mpihatsara velatsihy io, tonga hijery ny vokatry ny asa ratsiny fotsiny. Aza dia mifanendrikendrika lesy rehefa tsy manana porofo a. Sao heverinao fa ketina ara na hoe tsy salama saina ka tsy hahatakatra fa ianao no naniraka olona hamono. Aa. Izany marina ry Anta. Io no namono ny vadinao. Aa, tsy marina izany madama. Marina izany e. Ary minoa ahy ianao fa tsy hataoko vita mora izao a. Eto tsy misy hoe mahantra sy sahirana dia anakilembena na efa vonoinareo mpanambola hatramin'ny. Ah, mangina a! Eh! Tsy misy tongobola eto ka tapenam-bava rangahy ty a! Eh, madama, tsy marina izany madama. Minoa ahy ianao fa. Marina izany e! Araka ireny efa nohazavaiko anao ireny ry Anta. Io le misandoka ho tompony. Madama. Aa, mandehana ianao mivoaka ny tranoko ilay mpamono olona ity a. Andriamanitra anie hamaly anao araka izay azo sazy anao. Hitanao fa. Satria mantsy izay madinika dia haiko fa atody miady amam-bato raha hanotra anareo fa dia aleo any amin'ilay tsy voavidin'ny volanareo azo antoka fa tsy mandray kolikoly izay mitaraina e. Miala tsiny madama fa mbola tezitra loatra ianao ka. Ah, mandehana ianao mandehana sao hetsoko vonjeo ka ho tratry ny fitsaram-bahoaka aty a. Aty ambany tanàna anke ianao ramose no tonatonany. Aoka akia izay a. Dia mitonindry. Ay kosa fantatrao izany ilay olona dia navelanao hangingina fotsiny amin'izao. Tokony mba mihetsika ianao ry Nirina a! Ka inona ara Rova no tianao ataoko a? Fa fanontaniana inona koa re izany e? Torio faty any hidoboka any am-ponja any handray ny valin'asany. Ka tsy mora ange akia izany Rova e! Tsy mora ahoana e? Matahotra azy angaha ianao? Dia ho avelavela amin'izao fotsiny ihany kosa izany ny raha ny rahalahinao latsaka? Ah, tsy nisy niteny mihitsy kosa ange teo hoe avela amin'izao e. Ka ahoana Sanatria ary e? izany. Ka ahoana ary? Mahonena ahy ange ny mahita azy firy mianaka kely ireo e. Hianta hiady irery hamelona sy hampianatra an'ireo zaza ireo. Izy firy mianadahy lasa kamboty tsy fidiny noho ny hetraketraky ny hafa. Ka izay indrindra ange no tokony hetsehana e. Ka mila mandinika sy misaina ny hamelezana azy tsara sy mafimafy kokoa ry Rova. Fa firy taona moa izany ny sazin'ny mamono olona? Tsy ampy azy izany ry Rova. Sady tsy honina amin'izany aho. An? Tsy moramora ny an-drahalahiko nalatsany e. Ny amiko dia tsotra, aina solon'ny aina. Andriamanitro ô! Aza dia miteniteny foana re ry Nirina a! Hamono olona koa izany ianao? Ee, satria noesoriny ny ain'ilay any mba namako teto an-tany. Kaikio. Le any mba rahalahiko, mpiara-miasa, le mpananatra sy tsy menatra miteny rehefa misy tsy mety ataoko. Le mpiara-mifaly sy mpiara-mitomany amiko. Aoka izay Nirina. Tsapako mihitsy ny mahazo anao saingy tsy te hanambady mpamono olona ary Nirina. Tsy tiako ho mpamono olona ny rain-janako. Ka tsy mora ange ny nataony e. Iza toy izao ny iarahina mangahazo kokoa amiko isa-maraina. Iza mba ifanjanako hitarika sarety. Eny hoa, fa efa eo ny lalàna hanafay azy. Omena ny sahaza tsara azy izy raha... Ah, lalàna ahoana e? Manara-dalàna daholo angaha izao ny olona eto? Firifiry moa ny tsy fanarahan-dalàna miharihary etsy sy eroa fa firy amin'ireny tokoa no mahazo sazy tandrify azy? Mpanakarena ange ireny Rova e! Hiady amin'ny volan'ireny ianao? Ka tsy hoe... Ah, tsy misy kary Rova. Miteny tsara aminao fa misy tokoa ny ambonin'ny lalàna eto. Tsy manjary iny. Tsy ataoko vita mora ny nanalanina baraka sy ny nahasahian'ilay iny nanositosika ahy. Sao adinon'i Lara fa raha zakany ity e. Tsy ampahafirin'ireo niseho be mokony sy be sandry teo anatrehako lahy. Hum, tady ialahy dia hahita. Ary raha ilaina dia hampanarahako an'iny rahalahin'lahy iny koa lahy e, zay. Eh, zany tokoa le hoe eo tratra tsy manta fa lasa vao mamerovero. Raha mba nahay nankafy ny teo anilam-badiko mantsy aho fa tsy nigidragidra azy foana toy ireny. Hmm, ndry ve moa ki nanam-po hoe ohatr'izao ny faran'ny tantara? Ka izany indrindra akia no tokony fanajana. Tokony mpanirahana nanararaotra nankafizina ny fiainana fa mandalo. Tokony mba nifanohana fa eh, tsy... Tokony, tokony, tokony. Mandra-paharoviana ihany ndry izany no handany andro hanetsetra ohatr'izao foana e. Mandra-pahafatiko angamba akia. Hum, izao ry Anta a. Mila mitraka sy mibanjina ny hanasoavandrian'ireo zanakareo ireo ndry. Fa tsy izay vita dia vita any e. Ny lasa tsy azo iverenana intsony. Ka mafy loatra ange akia e. Zaka ndry izao matoa navelan'Andriamanitra ho sedrain-dry ry Anta a. Ampafiry ny vehivavy maty vady anefa ndry e. Tsy vao ndry irery ihany ange no renim-pianakaviana voatery hitaiza irery e. Vitan'ny hafa ve dia tsy ho vitan-dry e? Ndry ary mba vehivavy efa zatra mitady fa tsy le mipetrapetraka ireny. Eh, tena namana marina akia ndry a. Soa fa teo ihany koa nareo e. Tsy mety vitako ity. Za koa izany efa reraka. Ndry, fa angaha mbola tsy mahay mampiry-trano ireny zaza ireny dia miandry an-dry hariva izao e? Eh, ao fa ampiako ndry ka. Hay, misaotra akia. Efa nilamina tsara ange akia hono niala teto aho tamin'ny maraina e. Mm. Fa savoritaka ambony ambany izany verina izao. Jereo ange akia e. Dia ny ankizinareo izany no... Zareo ary nentiko nanampy antsika nitaom-biriky daholoko. Nefa mahagaga ahy tamin'izay niditra tao fa lasa mikatom-potsiny ny varavarana. Izany? Dia iza izany niditra tato? Tsy haiko akia sady... Ehe, tsy esako saina izany ka. Tsy esako saina ahoana fa raha mpangalatra izany ary e. Ka inona ary nangalariny ato e? Vilany ihany angaha ka hoe? Nefa ny vilaninay ary ireo efa ireo daholo ko. Aa, tsy mpangalatra no niditra tato akia. Raha izao fikorontanan'ny trano izao a, dia mety ho olona mitady zavatra fa... Sao dia ilay rangahy mpamono olona iny ary akia no niverina? Eny tokoa. Eny hoa. Mety hoe naniraka olona hitady an'ilay volamena izy ohatra. Tena tsy maintsy izay ry Anta. Tsy tokony homena azy anefa iny. Fa angaha za nanome azy e? Ka efa lasany any matoa. Iza no niteny an'izany? Hum, efa tsara afina any amin'ny tsy noeritreretina akia ilay izy ah. Ao amin'io jefotsy manarona ny tafonay io ilay izy. Ah, Andriamanitro! Fa nankaiza ilay zavatra tato? Ary iza no naka azy? Lemi ah! Lemi! Mikael hoa! Iza indray ary niditra tato e? Fa aiza koa ary ireny zaza ireny? Ohatry iza koa izany? Iza izao ô! Aiza izay olona eo? Fa iza ary nandondona teo e? Ohatry, ary ino ity valopy lehibe eto am-baravarana ity? Iza ary nametraka azy ity e? Nametraka an'ity fotsiny izany ilay nandondona teo dia lasa. Tsy fantatra hoe iza. Tsy misy olona koa ato an-trano ato na dia iray amin'ireny ankizy ireny arako. Tsy hay hoe lasa aiza indray ary ireny ny lalao. Aa, alao aloha hoe jerena izay ato fa toa mavesabesatra izy izany. Toa. Andriamanitro! Eh, Ianta! Ianta! Eh, vonjeo e! Otry, fa maninona ndry? Oh, Ianta! Fa nahoana no ivandravandran-dry be ohatr'izao e? Fa maninona hoa ndry? Misy inona? Fa inona aloha ty mahazo an-dry e? Maninona koa ndry? Maratra be akia Nirina nody ao an-trano ao ah. Tsy hitako izay atao. Fa naninona? Tena tsy haiko e. Fa tsy maintsy nisy namono aloha ilay paoziny ao. Mba ampio akia za. Tena voa mafy akia izy ihany ah. Matahotra aho. Fa angaha efa maty izy no tomany sady ndry e? Andray kosa akia za mba vavan-dry ry Anta. Tsy nampoiziko. Ka andao aloha ho any e. Kay, marary. Aza mihetsika be loatra aloha ianao e. Ao, ao aloha feheziko amin'ito lamba ito ny tongotrao amin'izay mijanona ny rà mandeha be io. Maty aho mama. Kay, ay. Andriamanitro, ataoko ahoana re ity vadiko ity e? Fa iza loatra ary nanao anao ohatran'izao e? Ka iza moa fa tsy ireo nampamono an'i Hery ihany e? Tena tsy rariny kosa e. Rehefa matahotra ny hanenjika azy amin'ny lalàna amin'ny maha olona ambony azy dia andao hanirahana bandy eto an-tanàna na fay azy. Tena marina akia izany ry Rova. Sa ahoana akia ry Anta? Amin'izay koa mba voavaly faty ihany ny aim-badin-dry nalainy. Ndry koa ity toa tsy miteny tsy mivolana fa eo fotsiny ko. Ka mety mitamberina aminy indray angamba ny nahazo an'i Hery mahita ohatr'izao izy e. Aza manahy fa. Tsy manahy aho ka. Ary tsy miasa saina amin'izay hanaovana an'iny olona iny aho satria ananako porofo fa tsy izy no namono ambadiko. Ah, fa iza? Izay namono anao indray ry Nirina tsy mataho-tody a! Tsy esako saina fa mbola aiza ny hahazo anao. Ah, ndray kosa akia. Ianao no namono ny vadiko e! Ah, aza miteniteny foana ry Anta. Ananako porofo aho izany. Ah, ah, ah. Ary inona ireto? Eh, ianao azo sary tsara teo am-pamonoana am-badiko ireto. Eo e. Kiakio. Tsy mino aho. Dia sahanao. Tsy iza fa ianao. Ianao no namono ny vadiko. Ianao ilay tena namana akaiky azy indrindra. Ilay tena any noheveriko fa ho tena tia azy ihany koa. Fa ahoana io e? Tony aloha nareo e. Ho tony ahoana e? Izao zavatra ataonao izao dia tokony hampitony. Ka tsy za ange io rovy e. Mba mieritrereta kely nareo fa za ve dia hamono ny rahalahiko e? Fandrika io. Fandrika ahoana e? Ka sary namboarina io ry Rova. Nareo nga tsy mahalala ny fivoarana amin'izao? Ah, tsy azoko intsony ka. Inona no tsy vitan'ireny solosaina ampanany ireny? Eny tokoa. Ary mety mbola fandrik'ilay rangahy iny ihany izany izao. Inona tokoa moa no tsy vitan'ireny? Eh, Anta, mino ahy ianao fa inona ary ny antony tokony hamonoako ny rahalahiko e? Tsy haiko e, fa mino aho raha araky ny fivoarana amin'izao tokoa dia hisy milina afaka ny hanamarina hoe tena ianao tokoa io sa sary namboarina e. Eh, tsy haiko aloha e. Fa raha za ianao a, tsy manao an'izany fa ho lany vola amin'izany eo fotsiny. Tsy raharahako Nirina na dia andaniako izay kely sisa ananako any izany a. Tsy avelavelako amin'izao ny namono ny vadiko e. Ka vola tokony hanasoavanao ny ankizy ve ho laniana amin'izany fotsiny e? Ndry! Sa tsy matoky ahy izany ianao? Aleonao mandany vola amin'izany toy izay hino ahy? Za ange ity e! Za ve dia. Marina tokoa ki izany a! Nirina tokoa ve dia hanao an'izany? Sanatria! Tena fandrika io! Tsy haiko intsony ry Rova. Ny tena marina, na indry io izay isan'ny tena namana aza, tsy atokisako intsony amin'izao. Ah, ndray kosa akia! Fa maninona e? Satria, talohan'ny nahatongavan-dry tany an-trano teo iny, dia nojereko tao amin'ny nisy azy ilay volamena dia tsy tao intsony. Indry irery anefa no nilazako ny nisy an'iny. Ah? Tsy misy nahafantatra an'izany raha tsy indry e! Nahoana indry no tsy niteny? Sa mbola le rangahy iny ihany koa no naka an'izany? Indry izany no niteny tany raha izany? Eh, ianao no naka an'izany. Aa ka. Aza mandainga eo tsony e. Zany mody hisokiranao ahy foana sao fantatro. Mody hoe hanampy an'i zareo hoe zao sy zao hoe. Tsory ny marina ry Nirina a. Ianao ihany koa no nitenenako an'izany. Izay mihitsy koa ange ilay mahavoa antsika olombelona e! Fatokisaka an'ndry no nilazako an'iny tamin-dry. Ka mba fatokisako azy ihany koa ange e! Za ve moa nieritreritra n'inon'inona? Inona izany no nahatonga anao namono ambadiko? Fa nahoana kosa ry Nirina? Fa dia nahoana loatra e? Eh, tsy marina izany e. Nalaiko tokoa iny fa mba ho fiarovako azy mihitsy ange e. Raha tsy hitako iny e, efa nalain'ny olona nirahan'ny tsikilo antsika. Ah, mandrosoa ô! Ah, ah, manaona daholo nareo? Afaka afaka mipetraka? Fa inona no ataonao aty e? Anamarina fa elah tokoa ny mpamadika namono an'iny naman'lah iny e. Mandehana ianao rangahy ty mandehana e. Tsy miala eo izy e! Te handre an'izay ambarany aho. Ka fitaka sy abobo ange no tantaraina eo e. Ananako porofo lesy izany a. Ananako porofo. Raha tsy ampy iny sary iny a, dia vonona ny hijoro vavolombelona hatramin'ny farany ihany koa ny olona naka sary azy. Izany ve tsy efa voakaramanao indray? Misy vidéo tsara ihany koa lesy nalainy lavitra tamin'ny finday avo lenta. Ahoana? Hijery? Ah, mandehana ianao rangahy ty mandeha mivoaka any sao iantsoko jilambo teo a. Asaiko vonoin'ny bandy eto ianao a. Aty re olona e! Vonjeo a misy fahavalo! Tsy misy mikasika anao izany eo ramose a! Asehoy tokoa ny porofonao. Ka alera angaha mivoaka tato an-tranoko tato raha izany fa manirikiry a! Inona no mahamahana anao e? Raha tsy nanao ratsy tokoa ianao a! Inona no mampamahamahana anao? Ka rehefa izy no inoanao dia izay izany. Ary mba andehanako fa. Sy mivoaka eo ianao ry Nirina a! Rova a! Za koa aza mba liana. Tranoko ihany koa ato fa tsy anao irery. Hein? Ka mihaino anao zay ramose a! Rova, dia zay ve ianao vao mba hamangy ahy aty e? Fa taiza foana kay ianao? Ary nahoana no tsy mba nentinao? Tsy entiko hizatra fonja ny zanako ry Nirina a! Sao sanatria hanaraka ny dianao eo ka aza manonofy atoandro. Andray, mafy loatra ange izany teninao izany e! Fa izany no marina e! Mba malahelo an-janako ange aho no nahatonga nanafatra hoe mba eto aty ry zareo raha mba mety e! Ka tokony mba nisaina kely an'izany ianao talohan'ny nanaovanovanao foana e! Sa ianao mihevitra hoe tsy ho fantatra mandrakizay ny ratsy nataonao? Ny ratsy atao nge loza mihantona rangahy ty e! Aza lahatsaina intsony re ary vady malalako fa efa mafy loatra ange ny entiko aty e! Esy! Tsy misy vadinao izany intsony eo e! Ilay vadiko tena vadiko tsy mpamono olona. Tsy baikoin'ny fitiavan-tena te hanan-karena ohatranao ka manjary manaotao foana. Ary iny vonoinao iny no tena namana tiany indrindra ka sanatria tsy ho vonoiny mihitsy. Tsy vadiko ianao. Oka re Rova fa hiova re aho. Tsy mila anao tsony ahy e. Izay mianakavy mihitsy mantsy e. Farany sady voalohany ny hatongavako aty. Ka fitiavako anareo nge nahatonga. Tsy mampirisika anao hanao tao foana mihitsy izay ry Nirina n'inon'inona tsy fananana fa ny sainao no efa noharatsian'ny devoly tany a! Jereo nge Hery e! Itokilahy Hery hoe. Ohatran'inona ny nanaovany antazy fa moa mbola nahita azy nanao ny tsy fanao na nisaina zava-dratsy kely akory izy? Nana-namana tena tsara azo nalainao fitaratra ianao fa tsy mba nahay naka tahaka ry Nirina a! Tahaky ny inona ny ny fandokafan'i Ramose Zaka azy? Fa ny vadiko! Le hoe vadiko! Mifona Rova. Ao fa tena hiova aho e! Tsy mila mifona anao aho e! Moa hanadio ny tananao mihosin-drà? Raha le tena namanao ny fonana sy ny fiovanao. Hampiverina ny aina izany. Hanala ny fahafambaraka anay menakavy kely. Eh, rova. Vadiko. Tsy misy rovanao izany eo e. Tsy ianao ihany koa le vadiko fa ny vonoanao izy. Maty. Eny e. Maty ny vonoanao niaraka tamin'ilay tena namany. Hanao veloma anao fotsiny nahatongavako ary hiteny hoe aza manafatra amin'izao olona rehetra izao intsony. Aorian'ny androany na dia hanafatra an'izao olona eran-tany rehetra izao ary ianao tsy tonga intsony aho. Ah, kosa rova. Dia ho vitanao ve? Vitako e. Sahala ny nahavitanao namono olona. Andray marina. Tsy manam-potoana holaniana aminao intsony ary Nirina. Aleoko hitadiavana vola hamelomako an'ireny zanako mbola madinika ireny ny fotoanako. Nenay mantsy ny hatsembohan'ny tavanay no hinananay fa tsy mitetika ny hanan-karena tamiko izany. Veloma! Andraso aloha. Rova, rova hoa. Andraso e! Sao dia tsy mety re izany tompoko? Ah, sambany eo amin'ny fiainako vao mba hanome olona izany aho ka. Mba raiso rehefa aza lavina madama. Indro, indro fa tena foko anareo mianakavy kely ny atsasaky ny vidin'ilay izy e. Be loatra re ity e. Mhm. Tena manana tokoa raha vola no resahana madama. Nefa tsy mba nahafoy na ariary monja ara mba hanampiana ny tsy manana. Ah, indro e, indro fa ambadinao ity. Tsy hoe vidin'ny ainy latsaka sanatria an. Dia noho ity ihany tokoa moa izany no namonoan'ilay mpamadika an'iny vadiko iny e. Ah, Oka re izay madama, ah, miala tsiny e. Efa nandray ny valin'asany izy e. Fitaratra ho ahy ny vadinao. Nanokatra ny masoko izy fa hay tsy ny vola ihany akory no zava-dehibe eto amin'ity fiainana ity a. Nefa izy aza mahantra nanana toe-tsaina toy izany. Nandà hatramin'ny farany ny hevitry Nirina izy fa vonona ny hamerina tamiko ny fananako. Eh, firifiry amin'ny olona mihitsy moa ankehitriny no mety hahavita soa toa azy e? Misy ve izany? Izany mihitsy maha izy azy an'iny vadiko iny e. Indraindray ary izy tsotra loatra ka nanahirana ahy. Lasa izahay indray ange no miady e. Tena sambatra izy madama. Jereo ange ny fahalahelovan'ny mpiray monina sy ireo namany azy e. Na ny fomba fitenin'ny olona mahakasika azy fotsiny aza dia tena manohana ny foko madama. Tsy nampoiziko tokoa aloha ireny olona maro be tonga nidodododo tamin'ny fahalasanany ireny e. Tena izany mihitsy e. Misy tarehin'olona tena mbola tsy hitako mihitsy aza tonga teto dia nitomany koa. Hum. Mba tiako koa rehefa maty aho madama mba ho zavatra tsara ohatran'ireny no mba ho lazain'ny olona mahakasika ahy. Zavatra tsara no ho ahatsiarovana ahy. Soa fa teo i Hery, fitaratra tsara ho ahy. Ie. Iza tokoa moa no hino fa ilay vadiko mpanao batilazy kely tsinontsinona ary no. Ee, aza miteny an'izany madama fa samy manana ny maha izy azy daholo ny olona. Ity aloha e, ity raiso fa anareo ity, mendrika ny fikirizan'ny vadinao e. Misaotra indrindra ary e. Misaotra ry Hery vady malalako a. Na tsy eo intsony ary ianao dia novainao ny fiainanay. Eh, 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 azafady madama, ah, miala tsiny a. Ah, dia izao e, raha misy manahirana anao dia eo ihany aho. Vonona ny hanampy anareo amin'ny lafiny rehetra madama ô. Misaotra indrindra re tompoko. Ah, eny tompoko. Andriamanitra anie hamaly fitia anao. Fa zao. Eny tompoko. Tiako ramose raha mba hahodina ireto vola ireto sitrana eny mba mitombo. Tena marina aloha izany ka. Hum, ampiasaiko sy iny namako iny izy ity. Amin'izay miara-mandroso izay. Sao mba afaka manoro hevitra anay ianao ramose hoe inona no mety a. Gasy Tantara Gasy. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Fitaratra. Nosoratan'i Haingon'i Fitia. Novelomin'i Rakoto, Faly, sy Neige, miaraka amin'i Daniela, Onimihajanirina ary Oly. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy.